Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Amin'ny fo feno fifaliana no iarabako antsika mianakavin'ny Ray mpanaraka ny fandaharana amin'ity fotoana anio mahafinaritra dia mahafinaritra ity. Sabotsy ho avy izao dia hivavaka ho an'ny ankohonana hatrany tsika, ny ankohonana sy ny ara-bola. Hivavaka ho an'ny ankohonana sy ny asa aman-draharaha. Hivavaka ho an'ny ankohonana sy ny fidiram-bola. Izay no anisan'ny tena lohahevitra lehibe hatrany tena mbola hidirantsika ho an'ny karazana tokantrano maro sy fiainan'olona maro. Ato amin'ny Genesisy toko faha-41, Genesisy toko faha-41 dia andininy faha-37 manao hoe, Ary sitrak'i Farao, sitrak'i Farao sy ny mpanompony rehetra izany hevitra izany. Dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, Hahita lehilahy tahaka io izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny va isika? Ary hoy koa Farao tamin'i Josefa, Satria efa nampahafantarin'Andriamanitra anao izany rehetra izany, dia tsy misy lehilahy manan-tsaina sady hendry tahaka anao. Koa ianao ny hanapaka ny ato an-tranoko, ary araka ny teninao no hitondrana ny oloko rehetra, ny seza fiandriananany no hahalehibe ahy noho ianao. Amen. Anisan'ny horesahako ao anatin'ny fandaharana mandritra an'ity herinandro ity dia hoe inona no mahatonga ny fiainan'ny olona potika? Inona no mahatonga ny fiainantsika tsy mandeha amin'izay laoniny ny resaka fidiram-bola no resahako eto? Inona no mahatonga anao lasa bokan'ny trosa? Inona no mahatonga ny olona lasa mahantra tampoka, potika tampoka ny asa ataony? Inona no mahatonga izany? Ity herinandro ity izany hoe manomboka anio hatramin'ny zoma dia hampianatra an'izany ny tenako ireo antony rehetra nahatonga ny fiainanao tena hoe simba, potika ara-bola, potika ara-kasa, tsy mandeha amin'izay laoniny intsony ny fiainanao. Omeko daholo ny antony ary ho fantatrao fa tsy maintsy tafiditra ao anatin'ireto ny nahatonga anao potika. Iray izay. Faharoa, fa ny asabotsy kosa 25 février ho avy izao dia hivavaka indray kosa tsika ary hisy fampianarana lehibe izay ho zaraiko amintsika mianakavy ny hahatonga anao kosa mba ho tahian'Andriamanitra ary hahatonga ny loharanom-bolanao, loharanom-bolan'ny fianakaviana tena hisy fahasoavana. Mizara roa tsara zany ny fampianarana izay ho ataontsika eto an. Ity herinandro ity dia ampahafantariko anao ny zavatra mahapotika rehetrarehetra. Inona no mety anao ho simba tampoka ary mahatonga ny tsenanao potika tampoka. Ary faharoa, le amin'ny sabotsy dia ampahafantariko anao kosa hoe inona indray ny hahatonga ny fiainanao mba tena hitombo ny loharanom-pitahiana ho anao, hitonga ny hitombo ny loharanom-pahasoavana, ny loharanom-bola, ny fitahiana amin'ny lafiny rehetrarehetra ho tonga eo amin'ny fiainanao. Izany rehetrarehetra izany no ianarantsika izany. Araka ity Genesisy toko faha-41 eto ity, andininy faha-37, dia miresaka momba ny tantaran'i Josefa izy io. Tantaran'i Josefa sy ny fitantanany, ny fahaizana mitantana. Rehefa mijery ianao ato amin'ny Genesisy toko faha-39, raha vao nanomboka lasa andevo Josefa, namidin'ny rahalahiny Josefa dia tonga tany amin'ny tany Egypta. Tonga tany amin'ny tany Egypta dia niasa tao amin'ilay lehilahy atao hoe Potifara, tandapan'i Farao. Ary nigagan'i Farao mihitsy ny fahaizan'i Josefa nitantana. Nigagan'i Farao mihitsy ny fahaizan'i Josefa mandamin-javatra, ary nahatonga an'i Josefa notendren'Andriamanitra, notendren'i Farao, notendren'i azafady, Potifara, ho lasa lehibean'ny ao an-tranony, ho mpikarakara ny tao an-tranony, ho lasa lehibean'ny mpiasa rehetrarehetra tao. Dia nisy antony hoe inona no nahatonga an'i Josefa lasa lehibe tao amin'ny tao amin'i Potifara tamin'izany fotoana izany. Rehefa tonga tao am-ponja indray Josefa, dia tahaka ny gadra rehetra, dia gadra tsotra aloha izy ny nahatongavany tao, e gadra voalohany, ary dia mamono lolo azy daholo daholo, manindritsindry azy daholo ny gadra rehetra rehetra tao. Fa rehefa ela ny ela, dia lasa izy indray no lehibean'ny voafonja, dia napetraky ny lehibean'ny voafonja tao izy ho lasa mpitantana tao am-ponja, ho mpikarakara ary mpandrindra tao am-ponja. Ary rehefa mijery tsika eto amin'ity Genesisy toko faha 41 ity, dia tampotampoka teo Josefa lasa mpitantana ny tany Egypta iray manontolo, lasa mpitantana ny tany Egypta iray manontolo, na notendren'ny Farao mpanjakan'i Egypta. Inona le secret-ny? Zavatra anankiray ry havana, ankoatra ny hoe fanamasinana tena nataon'i Josefa, ankoatra ny hoe fanoloran-tenan'i Josefa, ankoatra an'ireo zava-panahy sy tontolo ara-panahy niainan'i Josefa, ankoatra ny hoe fijoroan'i Josefa tamin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia nisy zavatra anankiray izay tena nananan'i Josefa rahalahy sy anabavy, dia fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina tamina fitantanana. Fahazavan-tsaina sy fahiratan-tsaina tamina fitantanana. Nahay nitantana Josefa. Nahay nitantana Josefa. Ny tena olan'ny mpivavaka ry havana, ny tena olan'ny kristianina dia ny fiandrasana fotsiny hoe miandry fahagagana avy amin'ny Tompo. Dia ny fiandrasana fotsiny hoe miandry ny fitahian'ny Tompo, miandry ny fahasoavan'Andriamanitra. Ny tena erreur ny kristianina dia le miandry fahagagana, dia miandry fametrahan-tanana, dia miandry tsodrano, dia manao délivrance, zany hoe lasa mionona fotsiny tsika ato amin'le zava-panahy. Fa tsy zany ry havana ny fitantanana tena ianarana. Vao tamin'ny herinandro teo aho nihaona tamina rahalahy anankiray. Mampiasa sprinter anankiefatra pasitera hozy izy. Mampiasa sprinter anankiefatra. Dia izao anefa ny olana pasitera, za bokan'ny trosa. Bokan'ny trosa amin'ny banky. Tonga ny asabotsy pasitera mandray an'ireo versement ireo aho. Zara raha misy 2000 sisa tavela ao an-trano. Raha be indrindra 1500 isan-kerinandro ny versement an'ireo sprinter anankiefatra ireo nefa dia miasa isan'andro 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 isan'andro. Aiza ny olana? Aiza ny olana? Zavatra anankiray ampianariko anao androany dia izao, ny mpiara-miasa ry havana. Ny mpiara-miasa aminao. Ny mpiara-miasa aminao dia mety hitondra ozona ho anao. Ny mpiara-miasa aminao dia mety hitondra fahapotehana ho anao. Ny mpiara-miasa aminao dia mety ho ataon'ny devoly facteur anankiray, facteur anankiray hitondra faharavana sy fahapotehana eo amin'ny fiainanao ny mpiara-miasa akaiky aminao. Izany no mahatonga ny orinasa lehibe hitanareo, ny orinasa lehibe rehetrarehetra eto ambonin'ny tany dia manao an'le hoe entretien, entretien. Inona ny dikan'le entretien? Tsy ny mpiasa rehetrarehetra mametraka dossier akory ka milaza fa manana bac plus 5, mahay misofera, mahay an'ity, manana an'ity dia ho tafiditra ao anatina orinasa daholo. Fa rehefa avy mametraka dossier ny ny mpiasa anankiray ka hangataka demande-na asa na hangataka asa amina toerana anankiray dia misy le atao hoe entretien. Ary eo anatin'ny entretien iny no ijerena ny toetran'le olona, ahalalana ny toe-tsainy, ahalalana ny mombamomba azy, ahalalana azy hoe manahoana manahoana rehefa mandalo olana ny orinasa, ahalalana ny hoe ahoana ny fomba fiarahany miasa amin'ny mpiara-miasa aminy, ahalalana hoe hatraiza ny traikefa ananany, hatraiza ny fahitsiana ananany, hatraiza ny fahamarinana ananany ao anaty entretien. Inona ny problème ny kristianina rehefa mandray mpiasa? Entina sentiment, entina fihetsem-po. Ity havam-badiko, ity zana-drahalahiko, ity olom-pantatro, zanaky ny namako, ity olona akaikikaiky ahy. Vao hita fotsiny izy ao anatin'ny dossier, ao anatin'ny CV-ny hoe mahay mi-chauffeur dia efa ampidirina ao anaty orinasa ny an'ny sasany. Dia efa saina mitantana orinasa. Vao hoe mahay mi-chauffeur, manana permis, permis B. Dia iny dia efa io aretin'ny tomobile, tsisy entretien, tsisy ninininona. Inona ny ataon'ilay chauffeur satria zavatra tsy mbola hainy io. Dia tampotampoka eo ny tomobilinao ataony midofotra sy sy mifandona manao accident. Zavatra tsy mbola nahazatra azy. Tampotampoka eo io tomobile io tsy hainy ny mitondra an'io. Tokony atao vitesse troisième mbola taritiny deuxième ihany. Vetivetika le moteur dia reraka. Vetivetika le moteur dia reraka. Tokony handeha quatrième ary tonga dia efa alefa ny cinquième. Vetivety le moteur dia reraka. Mitondra an'io fiarakodia io izy dia amin'le tsy mitsitsitsitsy fa amin'le minainaina le tonga dia tena le hoe mitrifatrifana hozy izy tsiky. Tampotampoka hoe vetivety dia lany ny disque na frein, lany ny disque embrayage, misy zavatra tsy mety eo anatin'ny motera. Satria ny entin'ilay hoe zanak'anabaviko ity, fianakaviam-badiko ity, ny namako akaiky ity, zanaky ny namako ity, mahay misôfery ity. Tsy izany tompoko ny fitantanana orinasa, tsy izany ny fitantanana fiainana. Fa raha vao manao zavatra ohatr'izany ianao dia ho ataon'ny devoly fitaovana, ataon'ny devoly fitaovana ireny olona ireny hanapotika anao. Ary be dia be mihitsy tsika no potika sy rava, potika vetivety ny tomobile. De gaga ianao ozy izy ianao manao hoe pastera sasatry ny manamboatra tomobile aho e, vita ny atsy de simba ny atsy, vita ny atsy de simba ny atsy, vita ny atsy de simba ny atsy. Rahalahy sy anabavy malala, sao de mba tsara ihany ny tomobilinao, sao de mba mety ihany ny tomobilinao, sao de ara-dalàna ihany ny tomobilinao. Sao dia mba avy amin'ny Tompo any io fiara io fa le chauffeur-nao no ampiasain'ny devoly hanapotika anao. Ny mpiara-miasa aminao no ampiasain'ny devoly hanapotika anao ary izany no ilaina fahazavan-tsaina sy fahiratan-tsaina. Dia inona ny ataonao amin'izay fotoana izay? Lasa ianao mangataka tsodrano amin'ny pasitera, lasa ianao manao délivrance any amin'ny pasitera, délivreo mihitsy aho pasitera fa tena bloqué daholo ny zavatra ataoko. Delivreo ty tomobilako ty pasitera fa simba lava. Tsy problème tomobile simba lava io fa ny chauffeur-nao no tsy mahay. Ny chauffeur-nao no misy demony fa tsy le tomobile. Ny chauffeur-nao no misy fanahana mpanimba zavatra, fanahy mpanimba zavatra fa tsy le tomobile no misy no misy olana. Ary zany no ampaherezako anareo. Ilaina ry havana malala ny mangataka tolo-tsaina amin'ny Tompo, ary rehefa misy olana, rehefa misy olana dia mila mandinika amin'Andriamanitra. Aiza Jesosy no tena olana? Inona no mahatonga an'ity fiara ity simba lava? Eo manko zany ange re olona zany no ilaina hoe fotony tsara ary mangataka fitarihana tsara avy amin'ny Tompo. Izany no nahatonga an'i Josefa lasa lehibe, lehibe tao amin'ny tandapa, tao amin'ny tandapan'i Farao, lehibe tany am-ponja, ary niafarany lasa nitantana firenena. Ny namana tompoko mety hampidi-doza, ny mpiara-miasa mety hampidi-doza, ny fandehanana amina sentiment sy ny fihetseham-po amina fanapahan-kevitra mety hampidi-doza. Mety hampidi-doza. Indraindray ianao mety alaim-panahy miteny manao délivreo pasitera fa manao accident foana ny tomobilako. Dia délivreo le tomobile, sao dia tsy le tomobile no délivrena. Sao dia tsy ianao no délivrena. Sao dia le chauffeur mihitsy no misy fanaratsy. Ary tadidio izao fa zany hoa no mahatonga antsika hoe mila mametraka fanontaniana tsara. Fa tsy izay olona mahay misôfera rehetrarehetra na manana permis rehetrarehetra dia afaka hisôfera ny fiaranao. Fa sao dia sôfera io mahay misôfera tokoa, mety ho mahay misôfera tokoa, fa misy fanahy mpanimba zavatra ao anatiny. Ary imbedabe any mahita olona ohatr'izany. Zay zavatra raisin'ny tanany potika daholo. Zay zavatra raisin'ny tanany simba daholo. Izay tomobile raisin'ny tanany, volant raisin'ny tanany, direction raisin'ny tanany simba daholo. Ary vao manokatra an'io capot io izy, raha problème cause-na batterie fotsiny simba hoe cause-na batterie hoe niala le cause-na batterie tokony ho serena, dia ohatran'ny mahita zavatra kitihany izany izy mandra-pahafatin'io tomobile io ka potika hatrany amin'ny calculateur. Potika hatrany amina calculateur sy ny commande rehetrarehetra any amina anona rehetrarehetra any a, dia misy karazana olona tompoko tratrana fanahy ohatr'izany. Izany zany mila takatsika mpanompon'Andriamanitra rehefa tojo olana ianao, tojo problème ianao. Izany anisan'ny facteur anankiray, fomba iray ataon'ny devoly ny namanao, ataon'ny devoly fitaovana hanimba ny asanao. Ohatra, misy tsena, misy tsena manana tsena ianao. Mety tsy mangalatra tokoa ny mpiasanao, mety tsy mangalatra. Mety mandeha amin'ny fahamarinana tokoa ny mpiasanao, fa saingy izao tsy mahay mandray olona. Mety mikitakita olona. Vao mijery ny endriny ny olona tonga dia hitan'ny olona hoe miavonavona be. Olona tsy mahay miresaka aman'olona, tsy manana communication. Fa ny fantatrao fotsiny hoe iny tsy mangalatra, iny manao fahamarinana, dia hoy ianao hoe iny ny asaiko mitantana ny tsenako, tampotampoka eo ilay tsena bloqué, maty. Maty ny la boutique anao, maty ny boutique anao, de ozy izy ianao hoe delivreo pasitera fa tena misy devoly mihitsy angamba amin'ny savin'le olona eo akaiky eo angamba ny la boutique-ko, amin'ny savin'le manodidina ao angamba ny tsenako, fa tena maty mihitsy le tsena tato ho ato. Mety hisy ny famosaviana, possible zany, mety misy famosaviana, fa io le mpiasa napetrakao io koa ve mba compétent? Mba compétent amle zavatra ataony. Fa izany tompoko ny mpiara-miasa de possible mety ataon'ny devoly fitaovana hanimba ny tsenanao, hanimba ny tsenanao, hanimba ny orinasanao. Mivarotra hotely ianao, mivarotra restaurant ianao. Ny sakafo amidiny eo mangatsiaka be. Lasa mihamatsatso na hatramin'ny nisy fotoana teo tamin'le mpiasa teo aloha. Dia nandeha be ny tsenanao tamin'le mpiasa teo aloha, fa saingy hitanao le mpiasa teo aloha fa mangalatra. Hitanao le mpiasa teo aloha fa niady taminao, dia niroahanao. Dia nitady olona ianao hanao an'le tsena. Anadoza izy ianao hoe Ity cuisinier mahandro sakafo, mahay mahandro sakafo. Tsy nisy niniana nataonao fa dia izy fotsiny teny hoe mahay mahandro sakafo aho nahita an'izany indray andro ry havana. Anabavy anankiray namidy ny tomobile 4x4 dia nanantona ahy izy pasitera. Mba eto amam-bavaka fa hanokatra tsena, hanokatra restaurant, hanokatra gargotte kely ireny aho pasteur. Fa mba eto amam-bavaka. Dia tena nitsofiko rano, entiko am-bavaka, tapaka mihitsy le ozona teo aminy. Tapaka. Fa inona ozy izy ianao? Tampotampoka teo rehako fa nisy lehilahy anankiray izay hiara-hiasa aminy hitantana an'le restaurant. Io lehilahy io dia lehilahy lehilahy be zesta be izay. Efa nanandrona nanandrana ny sakafony fa tsy mahay mahandro sakafo. Be sira ny sakafony. Tena tsy amin'le goût ilain'ny olona mihitsy ny sakafony. Fa dia izy indray dia be zesta hoe chef hono izy zany chef le maître le maître d'hôtel reny chef chef chef. Dia vao naheno an'io anabavy io pasitera. Hosokafana ozy izy le tsena pasitera amin'ny herinandro ary ranadara anina i anina ny mano manao azy eo i anina no mitantana azy. Tonga dia taitra. Ozy hoe rahalahy iny ve iny ve? Raha iny miara-miasa aminao tonga dia fantatreo tsy handeha tsy handeha io tsena io potika io tsena io. Satria vao nanandrana ny tsiron-tsakafony aho dia tena Dia nasainy tany aho, nasainy indray mandeha tao amin'ilay restaurant, dia vao nihinana tao indray mandeha, nenoko ny tsiron-tsakafony be sira, tsy nandeha amin'izay laoniny, ohatrany tsy tena. F'efa niara-niasa tamin'ilay, niara-niasa moa ry zareo dia sarotra aminao ilay miteny hoe esory io. Tsy ampy tapa-bolana tompoko ô, nikatona ilay tsena. Tam-boalohany aloha dia nihazakazaka be tonga daholo ilay olona satria ilay tsena sady tsara toerana. no mba nihajahaja be no tena hoe an kanjo vao nihinana toy indray mandeha ny olona dia zay nihinana tsy miverina, zay nihinana tsy miverina. Tapa-bolana nikatona. Tsy maintsy fantarina iza ny namanao, iza ny mpiara-miasa aminao. Satria ireny possible tompoko ô. Possible hanapotika anao ireny. Possible hanapotika anao ireny. Fa tsy azo entina fihetseham-po mihitsy ianao. Tsy entina sentiment mihitsy hoe ianona zanak'anabaviko dia ampidiriko hiasa ato, ianona fianakaviako ampidiriko, havam-badiko ampidiriko hiasa ato, namako ampidiriko hiasa ato. I Farao tompoko, eto amin'ity Genesisy toko faha-41 andininy faha-37 ity, rehefa hifidy olona Farao hitantana firenena, hanapaka ny firenena egyptianina, dia tsy izao olona rehetrarehetra hitany izao no nofidiny, tsy izao olona fatapatany rehetrarehetra izao no nofidiny. Izao tsara ny tenin'i Farao eo amin'ny andininy faha. 37 sy faha-38. Ary sitrak'i Farao sy ny mpanompony rehetra izany hevitra izany. Dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, Hahita lehilahy tahaka io izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny ny va tsika? Hahita lehilahy tahaka io va tsika izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny? Aleloia! Tsy ny olona akaikikaiky an'i Farao no notendren'i Farao ho mpanapaka ny tany Egypta. Tsy ny havam-badiny, tsy ny olona akaiky teo aminy teo amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena, tsy ny minisitry ny fitantanam-bola no nampakariny ho lasa hitantana an'i Egypta. Non. Tsy député, tsy zanaka egyptiana, fa mba fantatrao, andevo. Andevo. Josefa dia namidy andevo tao amin'ny tany Egypta. Fa saingy andevo nanan-tsaina. Andevo nanana ny fanan'Andriamanitra. Andevo nanana fahazavan-tsaina sy fahiratan-tsaina. Andevo compétent tamina fitantanana. Nahay nitantana. Ary izany no nahatonga ny tany Egypta natanjaka tanteraka tamin'ny alalan'i Josefa. Satria fantany tsara iza ny olona tokony hitantana. Izany ange izy io raha lasaina vavy a. Na io mpiasa an-trano ao an-tranonao io ary. Tokony mangataka tsara ny fitantanan'Andriamanitra ianao, izy ty olona mandroso ny sakafoko ty sy mahandro ny haniko ty. Fa mety io olona io no hanimba ny orinasanao ray manontolo sy ny miliaranao satria raha sanatria olona mpamosavy tsy fantatrao mety mpamosavy fa hitahitanao fotsiny hoe mahay mahandro hohanina izy eh, mpiasa atao trano izy ohatr'izany mety tsy fantatrao akory hoe izy izy na izy satria any Afrika any any Afrika ny resahako de be da be mihitsy mpamosavy ohatr'izay Amosaviny tampoka ny zanakao, vao ny zanakao no marary dia mikorontana hatrany amin'ny orinasanao rehetra. Zany daholo tompoko. Zany nge mila takatsika e. Ny zanakao ray fotsiny, manana zanaka telo mianadahy ianao, ny ray amin'ireo fotsiny marary mafy any amin'ny hopitaly, sous oxygène, sous sérum, Dia mikorontana hatramin'ny fifandraisanao any an-dafy, mikorontana hatramin'ny miliaranao any, mikorontana hatramin'ny business-nao rehetra, mikorontana hatramin'ny orinasanao sy ny fandraharahanao. Mety hiteny ianao hoe inona no ifandraisan'izany any amin'ny orinasako? Fa vao marary fotsiny zanakao raika hoe sous oxygène, sous, sous sérum. Dia efa mampikorontana ny fifandraisanao. Ianao tokony ho any Chine, tonga ianao dia tavela. Ianao tokony handeha Europe, Tonga ianao dia tavela, tsisy ninininona mandeha tsony. Izany no ilaina fantarina ny olona miara-miasa aminao akaiky satria possible ny mpiara-miasa aminao akaiky mety ho facteur de blocage ary napotika anao. Ny chauffeur anao possible hanapotika anao. Ny mpitantana ny tsena anao possible hanapotika anao. Mila fantarina. Izany indrindra no mahatonga anah ry havana malala a, amin'ity asabotsy 25 février ity tsika dia hanokana fotoana mba hivavahana manokana ho an'ny ara-bola. Araka ny efa niteniko tany am-boalohany fa amin'ity amin'ity herinandro ity ao anatin'ny fandaharana mandritry ny herinandro Dia hampafantatra anao daholo ary io facteur ny antony mahatonga anao potika, ny tsenanao nandeha tsara teo potika, ny business nao tena nandeha tsara potika, ny tomobile nandeha tsara potika, inona nahatonga anao lasa bokan'ny trosa amin'ity herinandro ity dia mampafantatra an'izay fotsiny. Fa anisan'ny resahako androany, ny resahako androany dia ilay fanapahan-kevitra miaro fihetsem-po, fanapahan-kevitra hoe satria ity havako. Dia ho ataoko mpitantana eto satria izy tsy manana asa dia asaiko mitantana ny orinasako satria izy mampalahelo aho tsisy asa dia omeko karama dia hiara-hiasa amiko satria izy manana permis fotsiny dia tonga dia ataoko mitondra tomobile satria manana permis nefa tsy fantatra hoe hatraiza ny fahaiza mitondra tomobile, hatraiza ny compétence nitondra fiara, sao dia hanao accident izy rahampitso nefa fiara vaovao nomenao azy ho tantaniny. Asainao mitantana hotely izy nefany misy zavatra tsy fantatrao akory na ny fomba fahadiovany, ny fahaiza-manaoany. Karazana orinasa maro tompoko ny potika. Asa maro no lasa nidiran-trosa. Patron maro no lasa potika. Patron maro no simba. Satria diso fandraisana fanapahan-kevitra tamina fitantanana. Ankoatra ny ara-panahy rahalahy sy anabavy malala, ankoatra ny ara-panahy dia misy zavatra be dia be, misy zavatra be dia be tsy maintsy jerena. Ankoatra ny ara-panahy dia misy zavatra be dia be tsy maintsy jerena momba ny ara-tsaina, ny fahaiza-manao. Indraindray manko, ary izany anisan'ny zavatra mahazo mpivavaka maro, rehefa misy olona manatona anah mandrakariva, délivrer koa mandrakariva, dia manatona anah, Pasitera inona no tokony ataoko fa manana olana ohatr'izao aho, inona no ataoko fa manana problème ohatr'izao aho. Dia rehefa misy fotoana zohiko ny resaka, ny devoly eo ihany, ny devoly moa dia mpanararaotra dia mijapitra eny ny devoly ary aza azony fotsiny. Rehefa miresaka amin'ireny olona ireny aho dia ny zavatra tsapako ry havana malala dia be da be amin'ny olona amin'izao vanim-potoana izao no tsy manana fahendrena sy fahiratan-tsaina amina fitantanana. Tsy manana fahendrena. Le izy rehefa mijery olona raha lasa anabavy dia tsy ny fahamarinan'io olona io fotsiny, tsy fahitsian'io olona io fotsiny, fa ny fahaiza-manaon'io olona io, ny fahaiza-manaon'io olona io. Jerenao ange e. Indraindray ianao mahita ohatra, hmm? Ny zanakao mandeha taxi moto na hoe bajaj na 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 tsy fantatro na hoe taxi tsy haiko tomobile spécial na ny chauffeur-nao ohatra izany na mandeha moto, mandeha moto ny zanakao andeha hianatra. Mila misy zavatra tokony ho fantarinao ary tsy azo ambaniana ry havana ary tsy azo atao kitotoa. Mety misy olona miteny aminao mana hoe le chauffeur-na moto anareo iny ange ka le mpitondra moto anareo ka tena mandeha mafy e. Le mpitondra moto anareo iny ange ka tena tsy mahay mitondra moto fa tena mitady hanao accident foana e. Le mpitondra na tiktikinao iny ange ka zao sao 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 e. Tsy azo ambaniana zany teny resaky ny olona zany e. Tsy azo ambaniana zany satria amin'ny fotoana tsy eritreretinao mety hanao accident tampoka ny zanakao miaraka amin'ny mpitondra moto. Dia ianao mety hiteny hoe tsy maninona rangahy zany fa mety foana zany. Manao accident tampoka ny zanakao ary accident grave sanatria ny vava. Tsy maintsy mikarakara an'io ianao amin'ny hopitaly. Tsy maintsy miasa alohan'io ianao amin'ny alina ary tsy mahita tory. Tsy maintsy mamoaka vola ianao hitsaboana ny zanakao. Ary raha vao mamoaka vola ianao dia indraindray mety le versement an'entan'olona atsy no alainao hitsaboana ny zanakao. Indraindray mety hitrosa vola etsy sy eroa hitsaboana ny zanakao. Vola tokony hividianana fiara hafa hitsaboana, tsy maintsy hitsaboana ny zanakao. Hitanao amin'izany le faty antoka. Nefa raha mba nijery mialoha ianao ka nifantatra hoe izy ty olona mitondra moto ty, izy ty olona mitondra tomobile ty, mety voasoroka daholo daholo izany rehetra rehetra izany. Izany no ilaina fahendrena mihitsy amin'ny fitantanana. Fa tsy mety ry havana, aza manaonao foana mihitsy rehefa mandray fanapahan-kevitra. Izany no maha zanak'Andriamanitra antsika, ny maha zanak'Andriamanitra antsika tsy hoe olona feno ny Fanahy Masina fotsiny tsika, na mahery mivavaka na mahery midera dia miandry fahagagana sy miracle, fa omen'Andriamanitra fahazavan-tsaina amina fitantanana. Za rehefa manao zavatra tompoko dia izany, ary anontaniako daholo ny mpiara-miasa amiko. Tena compétent ve sa tsy compétent? Ny sôfera miaraka amiko tsy maintsy fantariko tsara. Sôfera mba fara, ankoatra ny hoe fiarovan'Andriamanitra. Za tsy matoky sôfera zany ary tsy matoky tômôbila tsara satria ianao tsy tompon'ny lalana, ianao tsy fantatrao tampoka ny obstacle eny an-dalana na mahay ohatry ny ahoana ary ny sôferanao, na mahay ohatry ny ahoana ary ny sôferanao, na tsara ohatry ny ahoana ny tômôbiletanao tsy fantatrao ny obstacle tampoka eny an-dalana. Mety misy obstacle tampoka eny an-dalana. Mety ianao mahay mitondra fa ny ny olona mifanena aminao tsy mahay mitondra. Eo am-pelatanan'ny Tompo foana ny fiarovana anao. Eo am-pelatanan'ny Tompo ny fiarovana. Tsy maintsy Jesosy aloha ny voalohany. Tsy maintsy ny fiarovan'Andriamanitra aloha ny voalohany. Amen. Fa ankoatra ny fiarovan'Andriamanitra dia tsy maintsy jerena koa ny sofera. Za zao manao voyage foana matetika faritany province isan'andro isan'andro aho matetika manao voyage. Deux fois par semaine manao voyage. Dia tsy maintsy mijery ianao ah fa sao dia chauffeur tsy mahay manitsaka frein, tsy mahay miditra virage. Sao dia chauffeur mbola nanana ianao anefa andeha hitory teny hitory filazantsara. Ianao mpitarika. Ah za tsy miaraka amina chauffeur vinanina any ah. Tsy miaraka, tsy maintsy jereko ny fahaiza-manao na eo ary ny fiarovan'Andriamanitra. Satria izany le izany le fahazavan-tsaina omen'Andriamanitra. Tsy maintsy jereko. Sao dia sanatria eny an-dalana eny efa fantatry ny tenenin'ny Tompo izao hoe tsy mahay an'io soferanao io. Tsy mety ange soferanao io. Handoa lafolafo ianao an. Tsy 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 ho voapehanao ny vokatr'izay zavatra izay. Izany rehetra rehetra izany tompoko mila fantarina. Ny mpiara-miasaka amiko jery, ny mpiara-miasa amiko jereko tsara daholo, inona ny hainao? Mahay manamboatra ny plis baffle ve ianao? Hainao tsara ve mifehy an'io sonorisation io? Rehefa tsy hainao io dia zava-kafa ny ampanaovina anao. Inona ny hainao? Cameraman, resaka ato amin'ny informatika, inona ny hainao? Izany rehetra rehetra izany. Satria ny asa mila mpandehanina. Ka tsy mety ny hoe zanaka havan'ny pasteur ity ny tiana, zanaka anabaviny na olona fantany de de tsy tsy manana asa izy de io izy ataovy mitantana caméra, ataovy mitantana ordinateur nefa zavatra tsy hainy. Izany tompoko. Ary raha tratrana problème ohatr'izany ianao dia mangataha ny fitarihan'ny Tompo. Mangataha fitarihan'ny Tompo hoe Tompo inona ny ataoko fa manana olana dia mila hentitra amina fitantanana fa zany no nomen'Andriamanitra fahendrena nomen'Andriamanitra antsika. Hozy izy ny voalazan'ny ohabolana hoe ny mahira-tsaina hozy izy mahita ny loza, ny mahira-tsaina mahita ny loza dia miery fa ny kely saina kosa mandroso ka voa. Kely saina kosa mandroso ka voa. Ny fahazavan-tsaina sy Fanahy Masina ao anatintsika dia natao fahazavan-tsaina. Ny Tompo anie hitaha antsika. Ndao tsika hisaotra ny Tompo noho izay fampianarana izay. Misaotra betsaka Tompo noho ny fampianaranao sy ny teninao aho. Matoky aho fa izany teninao izany dia ahafahanay miainga vaovao indray ary ho tahinao amin'ny zavatra rehetra rehetra hatrany izay. Misaotra Tompo. Amen. Sabotsy ho avy izao ho antsika eto tampon-tanànan'i Toamasina. Na dia tato anaty cyclone ary tsika tsy mampaninona fa dia nandalo kely fotsiny iny, nandalo kely iny. Dia sabotsy ho avy izao amin'ny 9 ora maraina no fotoana antsika eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko Mangarano 2. Trano fivavahana Vahao ny Oloko Mangarano 2 sy eto amin'ny Ankirihiry, trano fivavahana Vahao ny Oloko eto Ankirihiry no hanatanterahantsika izay fotoana izay. Mbola tsindriako ihany fa ankoatra ny fampahalalantsika ny hoe izao ny antony maha-potika ahy, dia amin'ny sabotsy ho avy izao no hampahafantariko antsika kosa hoe izao indray ny lalana hiarenanao, izao ny fomba hitsangananao, dia arahantsika vavaka izany fampianarana izany amin'ny 9 ora maraina tsy diso io fotoana io. Ho tahian'Andriamanitra tsika mianakavy, veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy.